Atolotry ny Radio Madagasikara ho anao mandritra ity herinandro ity. I Mahatoky. Diam-peniny nomen-janahary Miary Zo Yvette. Ireo hamelona ny tantara, Louise, Ny Ony. Alain, Gaston, Faly ary Sinezy. Mpanatontosa. Gaston Randriamanalina. Dia aiza ary no nasian'ireny anao ry Vony e? Mazava aloha fa dahalo mihitsy no naka an-keriny azy matoa nisy an'iny taratasy naterin'olona tsy fantatra iny nilaza fa hoe mila vola be zareo ho takalon'ny vony e! Fa tsy maintsy ataoko kosa aloha izay azahoana ny olon-tiako e! Na amin'ny fomba ahoana io na amin'ny fomba ahoana. Hum! Mazava ho azy ange fa tsy maintsy ny tarik'i Rabekotroka no. Hum! Zay vao azoko le asa tam sabotsy le tsy natrehako, lozako marina, raha mba fantatro mialoha mantsy zao a, tsy nisy an'izao rehetra izao, aa tsy maintsy ataoko izay hahafantarana ny marina e, tsy maharakotroka anao kosa aloha amin'ity indray mitoraka ity e, ny olon-tiako no tsy ahaizanareo miaina, hum. Matoky ahy. Aiza ary ianao e? Mino aho fa mipenimpenina izao ianao any mitady ahy. Miasa saina mafy ny dada sy neny. Mila anao aho matoky aho. Mila anao aho e. Mafy mahazo aty. Ary ary ohatran'ny misy olona miresaka ny any ivelany any izany e. Oh leity ry Mahery e! Nanahoana lesy le fanafihana tam sabotsy iny e? Le tsy navelanareo natrehako e! Nipoaka iny ka! Fa tsy omby nge no nalaina tamin'iny e! Ohatry, fa inona lty a? Olona letsy a! Sipa kely zay! Sipa kely manja! Sipa tena mba nahodiko ilay izy fa tsy nahanaiky mihitsy dia zarako aza nisy hirika nahazoana azy. Zany a? Dia aiza lesy izany izy izao a? Ao letsy a! Ao an-trano ao! Mila ambenana tsara sao votitra eo a! Vola be mandehandeha io! Efa nandefasanay taratasy any ny fianakaviany. Hay! Tena ivony izany. Ary ange Mahery izany no nanadala azy dia tsy nanaiky izy dia mamaly faty ilay ity e! Tsy ataoko vita moramora kosa aloha izao e! Hay izany tsy lavitra any nisy ny olon-tiako. Oh letia raha mahatoky a! Lasa lavitra be nge zany sain'lah zany sa mieritreritry ny hamanjany? Aa ao nga aloha letsy ny lehibe a! An? Mba ho aiza moa letsy iny a? Ao an-tranony ao ihany izy. Hay ka aleo aloha ary andeha ho any aminy any aho e! An? O ry lanitra ô! Fa inona re izany zavatra henoko izany e? Hay dahalo koa izany mahatoky e! Andry irery matoky aho. Tena natoky anao aho saingy ny fahananao lainga fotsiny hatrizay. Tsy rariny e. Tena tsy rariny. Tena resy-tory teto marina. Noana mafy koa zany. Ah. Za kosa aloha tsy mba hihinana an'ireto sakafo nampanaterin'i Mahery ireto e. Iza no mahita raha efa nasian'i Bemanaiky koa tony? Dry, ary misy olona mikasokasoka anie eo am-baravaranao izany e. Sa ireny mpiambina roalahy ireny? Aa ka, io misy taratasy. Ary lasa ilay olona teo e! Ie, izany hoe nanisika an'io fotsiny izany izy dia lasa. Aleo hijerena. Soa ihany aho fa mba efa nivahan'i Mahery. Mody nanaovako paozin'olona reraka be vao faty dia tsy naharitra fa namaha ilay tady namatotra ahy. Izany ny alehany rehefa vendrana ka. Ary aleo aloha jerena haingana sao dia misy olona tonga eo e. Dry. Tsy le tononkalo omeko an'i Matoky ve ity e? Ie. Le mitondra ny lohateny hoe Dinam-pitiavana. Ah, mahatoky izany no teo. Dia haninona anefa? Tonga hanavotra ahy ve sa vao mainka hamono ahy? Ary misy soratra kay tao ambadik'ilay taratasy. Inona hono no voalaza ato? Ho avy eo aho rahariva amin'ny efatr'ora tsy diso, hazavaiko aminao daholo ny antony nahatonga ahy ho lasa dahalo. Ary mampanantena aho fa tsy maintsy hanavotra anao. Ny dinam-pitiavana ataoko dia hoe ho eo anilanao foana aho ary hanampy anao na hamoizako ny aiko aza. Mahatoky malalanao. Ah, ndray re ry Mahatoky e! Matory angaha ny malalako? An! Hay kay tsy matory ko! Reraka be nge ndry izany ry Vony e! Ahoanao inona nefa na maty aza e? Malahelo kosa aho raha maty ndry e! An! Mba hohano moa ilay sakafo e! Za tsy hinana ka! Tsy hinana an'io aho! Io indray ilay mafy loha a! Ndry anie hoa raha manaiky ahy dia avoakako ato e! Avototro fotsiny ndry saingy ny takalony a dia tsy maintsy mivady tsika. Tohizo foana ny nofy atoandronao fa raha hivony indray aloha a! Za tsy ho azonao izany, mazava? Hay e! Ho hitantsika eo izany ianao tsy hanaiky izany e! Ary andeha aloha a! Misy tanàna tsy maintsy tafihanay mantsy anio alina. Misy namako hijerijery an-dry eo. Sao araraotin'ireo mpiambina eo ireo ndry amin'ny fotoana tsy maha eo ahy. Aza manahy fa mpiambina mahatoky sy efa zatra ny anara-maso manokana an-dry io e! Zay fa lasa a! Dia hendry tsara akia chérie a! Mahatsiravina ahy. Mpiambina mahatoky hono. Fa amin'ny firy ary izao e? Izay fa niverina indray izy teo, izany mamoha varavarana izany. Aleoko aloha mody manao matory. Vony, ny malalako. An! Mahatoky? Dia izany izany ry Vony no nahatonga ho lasa adala aho. Aza omena tsiny aho raha nanafina ny tantarako taminao e. Tsy tokony nafeninao tamiko izany ry Matoky a. Dia tsy mba nahita zavatra hafa natao ve ianao na izany aza? Ka raha nahita ary ve za dia hanao an'izao hoe ny adidiko anefa mavesatra amiko. Tsy maintsy etsorohana anefa izany. Na izany aza anefa tsy mba nitovy toe-tsaina amin'ireo namako ireo aho e. Vony a! Tena tia anao aho. Ary izany no antony anaovako fiverineko mba hanavotana anao. Mbola tia ahy ve ianao na dia efa fantatrao amin'izay aza hoe iza aho? Tsaroanao ve ilay andalana tononkalo voasoratra ato manao hoe, N'inon'inona ratsy aminao, na manan-kilema na be hadalana, ny zavatra tokana haiko dia izao, Ianao irery ihany no antsoiko hoe malala? Tadidiko tsara ka. Haiko tsianjery iny satria vakiko foana alohan'ny hatory. Tsy miova izany ry Mahatoky a. Tia anao foana aho. Saingy mampanantena ahy ianao fa hiala amin'izao sandalo izao rehefa milamina soamatsara eo an. Raha mbola velon'aina ary vony dia Anato e an! Ka tsy maintsy miara-miala eo tsika fa tsy afaka handefa anao irery any izany kosa e! Dia ahoana ny atao ary e? Ahoana ireo mpiambina ireo ka? Humm, izao e! Efa misy tetika nomaniko fa aza manahy ianao. Andeha aloha fa raha alina ianao miomàna fa alaiko eto. Miomana ny ara-batana sy ara-tsaina dia mila anao matanjaka koa aho e! Aa, aza ilaozanao ary matoky ka! Matahotra aho marina e! Ka za nge tsy ho aiza fa ho velany eo ihany e! Miaraka amin'izy roalahy. Inona no izany io? Andraso. Reto, reto aloha misy sakafo nentiko anao. Dia tohano tsara anie na. Sady tena noana mafy izany. Tsy mbola nihinaka. Natahotra sao nasiany mahery zavatra ny sakafo aterina ato amiko ko. Tsara be ka. Soa ihany ianao fa tsy nihinana. Zay fa lasa fa sao dia mahan'io izy roalahy mpiambina hoe inona no ataoko ela be ato e. Eny ary e. Natolotra anao teo. I Mahatoky. Diam-peniny nomen-janahary Miarizo Yvette. Ireo namelona ny tantara, Louise, Miony. Alain, Gaston, Faly ary Sinezy. Nanatontosa. Gaston Randriamanalina.